Inona avy ireo fomba ahalalana raha autiste ny zaza iray na tsy? Misy karazany maro ireo fomba mety ahalalana ny autisme, fa afaka tambatra amin'ny toetra sy fihetsiketely lehibe. Voalohany, tsy fahaizana mifandray amin'ny hafa sy ny tontolo manodidina. Tsy fisiana na tena fahakelezan'ny fitenenana. Fitokatokanana, toa miaina ao anatin'ny tontolon'ny irery ilay olona. Faharoa, tsy fanatantesana fiovana eo amin'ny tontolo ka mampiseho izany amin'ny fomba tsy mahazatra. Ohatra, fatezerana tafahoatra, fanimbana zavatra, fampijaliana tena na sy fampijaliana ny hafa. Fahatelo, fananana toetra tsy mahazatra toa miverimberina. Ohatra, mitehatehaka lavareny, manetsinetsika loha na vatana tsy akojanona, milalao zavatra lavalava, famerimberenana teny na antondresaka iray lavareny. Ankoatr'ireo, dia maro hafa koa ny toetra mety ahafantarantsika ny autisme. Mahery be na malefaka loatra ilay zaza. Tsy fitiavana na tsy fahantatesana karazana sakafo, lamba, fofona. Ankoatr'izay, dia toa mahery be na malefaka loatra ny faharenesana, ny fanamboloana, ny fahitana sy ny sisa.